Le sac à 18 millions d'ariary ou bien je veux le sac à 2 400 000 ariary. Choix anareo amizay ny à partir an'io. Bottega Veneta, mbola tsisy namoako ty, tsy mbola nisy namoako ty, fa tiako ty modèle ty et j'ai fait exprès de prendre la même couleur que ce que j'ai pris. À vous le choix. 1 685 000 ariary en un seul paiement et 1 715 000 ariary en deux paiements. 1 685 000 ariary en un seul paiement et 1 715 000 ariary en deux paiements. Bottega Veneta. Voilà. Ity poketra ty, olona anankiray nanana ty fa mbola navita anazo anankiray fandroany a ty anankiray ty. Ity raha antaninareo indray ty, any amin'ny any ao amin'ny LV de ça équivaut à 42 millions ariary. Par contre, ato amin'ny Kazanareo, vous l'avez en VIP quality de zay le prix teneko teo a 1 million, équipe Casa, 1 880 000 ariary en un seul paiement et 1 910 000 ariary en deux paiements. Là, je vous présente LV Capucine qui est très prisée de toutes les stars. Les stars rehetrarehetra. Tena tsy mbola nahita ohatry ty reo ty, tsisy version classique fa VIP. Voilà. Gold. Capucine, voilà. Le sac LV Capucine qui est très. Attention, il y a quelle luminosité mba ahafahanareo mahita hoe ça c'est gold. 1 880 000 ariary en un seul paiement et 1 910 000 ariary en deux paiements. Vous avez le sac LV Capucine. Voilà. E de ndao ty hoentitsika any de tonga de ozy nareo hoe tena tsisy anavahanareo an'ity io izy io. Vous avez LV Capucine ny anaran'ity LV atsika ty a, LV Capucine. Vous avez le logo entrelacé, tsisy mipika, tsisy tomika. Jerenareo ny couture, ny zaitrany a, ny finition-ny a. Voilà la boucle, c'est vraiment gold, tena hoe toa de le gold, tena gold, tena impeccable. Voilà, tout en cuir, hein. Ty izy ty. Alors rehefa mitondra an'ity zany nareo a, zao ty fotsiny de ampy fa nareo le paosiko tena hoe paosy farak'izay tsotra fa nasiako an'ity de vita kabary ty e, tsara tare farak'izay. 1 880 000 ariary en un seul paiement et 1 910 000 ariary en deux paiements. Voilà le sac de chez LV Louis Vuitton. Nisy nantany an'le Louis Vuitton de tonga de ity izy ty kokoa ny any Andranomena ato indray aloha miaraka amin'ny raha Krisy amrotsika tsy maintsy mirava fa mbola misy zavatra atao be Krisy, mbola misimisy atao kely androany io izy io a. Zay no mahatonga antsika tsy manao live rahariva, rahampitso indray tsika manao live manaraka. Voilà, intérieur tout en cuir. Voilà, io izy io, io izy io. Copine ao atao ve copine. Mission anankiray, mission anankiray lehibe. Coucou madame Patricia, comment ça va? Ty izy ty le izy oa, tsy izy an'izany hoe avia ampitahotra fahantrana za miteny an'izany ao anareo apetraka ambony latabatra izy rehefa manao fivina de vita ho azy ny vita ho azy ny déco anareo toa de hoe le madama manao LV Capucine ry ny tompony io poketra io ianao rery mizesta amity tsisy mpanany ty, tsisy. Quand je dis tsisy, tsisy hein. Quand je dis y a pas, y a pas hein. Voilà, c'est gold hein. Zao a, ataovy sérieux kosa aloha le JP, ataovy alaiko soratana fa aza atao hoe JP fa manjary tsy hitako a. Hitanareo a, on a un petit problème d'écriture en commentaire de alaiko no visible kokoa. Raha mety aminareo ty de afaka manao capture nareo de afaka alefanareo en message privé hoe alaiko ty article ty. Voilà, vous avez les pieds du sac ty mbola mifono kay reto, tsy afaka tonga de hoe io fa fahako mbola mifono reto de ao anatin'io mifono io a misy mbola misy an'le logo any LV. Impeccable la couture, impeccable. Roa izy nareo hoe Chris aijereo zay en version authentique. Ok, 42 millions d'ariary cash io a, fa tsy hoe alefa indroa, tsy payena indroa. Fa ity izy nareo a, za le VIP ny hitako metimety aminahy kokoa. Ok, alefatsika ny VIP. Mahasamihafa an'ity sy le VIP fotsiny le izy, ohatran'le ato ambony ato a, bleu ny couleur an'ity indray, de ohatran'ny doré. Dernière version zay anankiray zay, dernière version. Val, je pense que les sandales Christian Dior sont déjà là. LV classique. Oh malala. Raha tsika manao LV classique. Manana LV classique tsika. On a LV classique. Manana classique tsika, de manana VIP tsika, de manana authentique tsika. De ity aloha zany, ty VIP ty tena tiako aseho anareo. Manja le VIP copine zao fotsiny a. En fait, hitanareo, rehefa manana an'ity, ohatrany hoe rehefa manana an'ity, de lasa ohatrany tady ho tamana, tady ho tamana, hoe kay ohatrany tonga de heninareo mihitsy le izy hoe misy différence. Tsy hoe différence hoe ratsy le classique a, non. Za reo mampiasa classique, manana classique somatsara mihitsy aho quelque part ao. Fa ity izy ty zany en version VIP, tonga de heninao hoe sady misy poids, misy poids le izy rehefa tena ohatran'izao. Montana daholo le izy se montana kely indray. Ça va, Poussy? 1 880 000 ariary en un seul paiement et 1 910 000 ariary en deux paiements, version VIP. Zay zany a ny am'ity. Inona mbola afaka anampiana anazy? Afaka miditra en message privé nareo raha tianareo alaina le article disponible reto a. Inona indray nanoizatsika anazy ty? Le zavatra tena nanao resabe ndry kosa aloha ry Saint Laurent, tena nalaza ndry a, nalaza tao anatin'ny quelques heures ndry. Efa miainga angamba zao any ny capture sy ny commande hoe mba hanaovy amin'ity en quantité, fa ty indray zao no malaza. YSL, 2 400 000 ariary en un seul paiement et 2 430 000 ariary en deux paiements. YSL, 2 400 000 ariary en un seul paiement, 2 430 000 ariary en deux paiements. Tsy hitanareo zay anavahana an'ity, tsy hitanareo, tsy fantatrareo hoe aiza no aiza. Ty izy ty ngezy ty a, les versions ngezy ty, le lehibebe. Voilà, vous avez le YSL le 37. Mijery sac indray aloha tsika e. C'est tout blanc, c'est pas très blanc, le très blanc, fa ohatrany ça fait blanc, ça fait crème. Comment ça va? E manao envoi makany France tsika, naiza naiza misy anareo dia any France tsika. Efa manao envoi, efa mieffectue envoi tsika any France, ho an'ireo copine rehetrarehetra izay mipetraka any ka te hanjifa, dia azonareo atao tsara mandefa message privé ao amin'ny équipe-ny Casa Beauty ato amin'ny MP, fa efa ao daholo ny condition rehetrarehetra. Vous avez les bons Colissimo à remplir, vous avez les poids, vous avez la grille tarifaire du poids des articles, hoe raha entre zao zao izy dia ohatr' zao mandefa azy, raha entre zao zao izy dia ohatr' zao mandefa. Efa misy fourchette zany. Ça va la mode, comment tu vas? Aïe, merci beaucoup la mode by AHA, AHA zany e. Ty izy ty ndraso aloha, ty asoriko ohatr'izao mihitsy ty, fa asoriko ny rembourrage, fa ny intérieur mantsy ny compte hein. Il y a pas que l'enveloppe, il y a ce qu'on a dans le cœur. De ohatran'izay koa ny am'ty ty, le manahirana be manala ny rembourrage ty raha tadidinareo. Fa ty izy version le bebe noho le nandrina nasehako iny a, 2 400 000 ariary en un seul paiement. Hita ihany le nampiasa saina, tena hitako. Mais tu sais, j'ai failli avoir une crise cardiaque. Ny commentaire ny ato sy ny partage ny ato tsy nanaitra anano ny zavatra naiko, tsy hitako naiko ny afaky ny haiko or copine. Tena je te dis, rehefa ampisabina aminy sembodratsy a, hoe nakaiza ny poketrany copine. En plus tena ça manquait 18 pièces, mais c'est fou. Ty ohatr'izao ny intérieur any a. Voilà, identique, c'est identique am'le hitantsika le mipublieko iny. Voilà, c'est tout en cuir hein, vous voyez, c'est tout en cuir hein. De ty ny fermoirany aona ianao amity vehivavy sabina aminy. 2 400 000 ariary en un seul paiement et 2 430 000 ariary en deux paiements. C'est rigide hein. Somary mafimafy izy ty, manana an'le misy anse ty, misy anse ty. C'est vraiment la même version. Regardez un tout petit peu l'écriteau, c'est très subtil, c'est très travaillé. Iaina nareo nge mila mba atao manja fa tsy hoe za foana e. Nao fa hanao atelier ana maquillage indray tsika rehefa manam-potoana, rehefa mody avy dia hiprogramme fotoantsika, dia mba mihaona kely any e. Tena ohatrany atao amin'ny réseau foana, very copine. Voilà Lance ty, ny ansany a. Vous avez YSL ty, ça c'est en version VIP, les copines. 2 400 000 ariary en un seul paiement et 2 430 000 ariary en deux paiements. Voilà. Pas de rembourrage. Voilà. Prix du Prada, ty ensemble, ohatrina moa ty ensemble ty équipe kazata mal, 530 000 ariary en un seul paiement et 560 000 ariary en deux paiements. Tsara be kosa an'le izy satria misy manontany anay ohatrany ahoana en version VIP. Donc là, je l'ai en version VIP et je l'ai en version mini. C'est le top, le sac blanc. Oui, merci beaucoup Jean-Frédéric. Ah, merci, merci pour le petit commentaire. Ity ensemble ty 430 000 ariary, rasoloa 430 000 ariary en un seul paiement et 460 000 ariary en deux paiements. Ty izy ty. De ity 2 400 000 ariary en un seul paiement et 2 430 000 ariary en deux paiements. De ohatran'izao no manidy an'ity. C'est le même, c'est presque le même, hein. Même jerenareo ny any tena hoe tsisy anavahanareo a. Rehefa tia ny miara-mitsangana eo dia tsy fantatrareo hoe aiza no makaiza, tsy fantatrareo hoe aiza no aiza. Après nareo mahita hoe tia no micorrespondre anahy kokoa, hoe plutôt je veux le sac à 18 millions d'ariary ou bien je veux le sac à 2 400 000 ariary. Choix anareo am'izay ny à partir an'io. Soloary, I got it. That's one. I got it. Ok. Voilà. On me demande toujours: est-ce que vous avez reçu vos articles, madame? Voaray tompoko. De avy eo indray dao indray tohizatsika ohatrany hoe mangingina kely, tsy hoe mangingina kely, avy any Mahajanga manaraka ay. Merci beaucoup copine manaraka ny live, manena an'le vidéo mba ahafahako mijery te hijery ny commentaire anareo ahako. Mahatsiaro anao za tamin'ny nanaovako vacances tany nahitan'le trano. Trano inona zany ry malala? Trano inona zany? Ah, ndraiky ihany péri tonga de ataovy JP ny kopetsa raha ohatra hoe mety aminareo a. Ty zay zany am'ty a. Allez, on continue, on enchaîne en même temps zany. Zay zany le YSL. De manana an'le version PM tsika, la version PM, 1 685 000 ariary en un seul paiement. Raso a, raso aloha, raso aloha, raso aloha, raso aloha. 1 600 000 ariary en un seul paiement et 1 630 000 ariary en deux paiements. 1 600 000 ariary en un seul paiement et 1 630 000 ariary en deux paiements. Comment ça va? Alors, ty a version camel. 1 600 000 ariary. Coucou Fénérive, comment tu vas? En un seul paiement, 1 630 000 ariary en deux paiements. Là, tu as la version le 37 en petit format. Ty de YSL. Tsara. Tsara. Ty fotsiny tsy nidiko hatramin'ny farany. Zao. Io izy io. Io. C'est tout en cuir. Miara mijery. Alohantsika miara mijery, miaraka mijery, miaraka mijery, miaraka mijery. Aotsika miaraka mijery. Ça c'est en version VIP, hein. Ça va Rine? Comment tu vas? Yo. Madeleine. Merci Madame Eugénie. Reto article reto article ho anareo fa tsy ho anahy. Raha article ho anahy reto tsy hoerahoerako eto mihitsiny. Tena marina, za koa tsy poerahoery, tsy fitaovana ny andeha hoerahoerana. Tena marina. Madame Fanir, mais pourquoi? Inona mampamafy anahy? Za kely fa ny Andriamanitro ngeza be. Zay angambany. Zay ny afahako mamaly anao. Je suis toujours de bonne humeur, je souris toujours. Marina. Et je m'amuse quand je lis les commentaires. Mizatra mampime dia tena meme. Rehefa misy manana opinion, tsy ay mba tsara raisina le opinion anankiray. Rehefa misy mitady assurance dia rassurena le olona azony copine. Misy ny karazana samy manana fisainana ho any olona rehetrarehetra atao anatin'ny Facebook fa tsy voatery hitovy. Azonareo ty zao, za zao raha mahita hoe ty zao tena ny anazy zao ty ohatrany hoe gris ardoise, de nareo zareo ty tena noir. Azonareo, samy manana ny masony, samy manana ny fijeriny, samy manana ny fieritreretany. De ity izy ty, 1 600 000 ariary en un seul paiement et 1 630 000 ariary en deux paiements zao. De tena c'est vraiment presque identique à l'intérieur io zao. Tsara tsara. Tonga de manjy enjany nareo manao an'ity miaraka amin'le lunette Saint Laurent iny moa. Nefa mahita any Jesosy moa iny, de misy vidy. Tsara le izy, copine, tsara le sac à main, le 37 ny anaran'ity, 37 ny anaran'ity ity sac ty. J'aime beaucoup, tiako ny esthétique an'le izy, c'est petit, mini mini, afaka hoe tony la mode am'izao, soit mini, soit tena le ngeza be. Le sac LV sont dispo sur Tana. Si tu en veux, le sac LV de tout à l'heure, si tu le veux, je te le ramène après-demain. Après-demain. Tsara le tsara daholo le camel, les blancs, tiako indrindra. Les blancs, raha zavatra mihaja dia les blancs. Fa za tsy afaka maka blanc satria efa nahazo Dolce Gabbana blanc. Fa ity izy ty en version camel, le motamotana kely. Tanareo le izy tsisy rembourrage, hein. Tena tsisy rembourrage le izy. Fa tena c'est tout en cuir, ça, les copines, hein. Regardez la finition, c'est impeccable. 1 600 000 ariary en un seul paiement, 1 630 000 ariary en deux paiements. Misy copine anankiray manana an'ity fa les bébés, version les bébés. De le anankiray lehibe izy, hein, 2 400 000 ariary en un seul paiement et 2 430 000 ariary en deux paiements. Zay a, reto le nampisa le reto le nanaovan'olona calcul kopatanana ho ale nanao calcul, mais je m'y attendais pas. Merci pour les calculs, hein. C'est vraiment, ça va aider, hein. Mahafatifaty kely izy. Kokoa narindry, comment ça va? Ty izy ty ao orienté makaty ny mpanao commentaire ary amin'ny publication, copine, mba mijery hoe ty ndray izy ty rehefa hoe version VIP, ah, avec la tenue. J'aime beaucoup avec la tenue. Là, je l'ai en noir. Le pantalon, je l'ai pas porté, fa ty izy ny à l'aise kokoa am'le pantalon, fa ty izy hafa mihitsy matena ty zavatra hafa mihitsy, Balmain ty ambony ambany anatiny ty, fa ty ivelany ty ça fait très sexy, sexy à la maison. Inona nareo, inona ty hahahanareo ty a? Mba zareo ki le hahaha le niteneniko teo ve, le calcul teo ino ndray ny tena tsy hitako reo olo zay? Ah, ty ndray tsy hitako, mais vraiment zay eny ma za ty mba fantatry ny olona. Les gens, je vous dis, c'est pas que je ne fais que me marrer, hein. Enfin, mais quand même, hein, c'était au-dessus de ce que moi j'ai pensé. Ity izy ty, copine, hein, 1 million. 1 600 000 ariary en un seul paiement, 1 630 000 ariary en deux paiements. Comment ça va, Diamondra Sonia? Andao tsika toizantsika ny ambiance atsika zao nge, mahafinaritra atao amin'ny ambiance atsika e. Inona zay ny tianareo? Amoahana an'le motana, amoahako Chanel motana kely nareo. Amoahako an'le Chanel motana kely amizay, fa ino mantsy ny efa nahafatifaty naiky nahatora naiky nampijanona ny foko ino kosa aloha tonga de zay ino ny anaovana arrêt cardiaque e. Sérieux? Ao amindray ary toizantsika indray ary ny inona moa ty izy teo, toizantsika indray ny lalao ry copine. Inona ny lalao mana ay ty afaka sokafanareo ohatr'izao rehefa manao an'ity nareo a, ty anatiny sy ivelany ty efa tsy mandeha intsony ty, efa ana efa nanaovako, efa nasoriko étiquette, efa tsy haiko raha mbola misy ary ny amin'ity na tsy izy tsony, ohatran'ny tsy izy tsony ny amin'ity ensemble Balmain ty. Ohatra misy mandefa message ny ary ay, j'incite pour les paiements, copine, raha mba afaka alefainareo alohaloha ahafahako mandefa an'le izy haingana be amin'ity herinandro ity. Dao indray ary toizantsika inona ny jeren'le montana, ndao hijery Chanel ity ny nahalasa dalana ty ity ozy nareo hoe normal kosa raha crise, raha tena hoe ino kosany ko tena normal raso aloha. Aiza le Chanel tiako indrindra, tena le tiako indrindra ny anombohantsika anazy a? Tsy ny tena hoe tiako makany amin'ny tsy tiako, fa tiako daholo izy rehetrarehetra, fa tsy afaka ny anao tonga de raso ity izy ity, 1 425 000 ariary en un seul paiement et 1 455 000 ariary en deux paiements. 1 425 000 ariary en un seul paiement et 1 455 000 ariary en deux paiements. Ty izy ty, le Chanel saiky nampijanona ny fo. Ah, de tena merci beaucoup, Dilene. Mba zay nge hoe mahafinaritra tena mba mifampizara e, fa tsy mifampitsikera foana. Mais c'est bien, c'est bien, c'est bien de faire des recherches comme ça, c'est bien, c'est bien de faire des investigations. Ho an'ny olona ao anatin'ny serasera de tena hoe bravo, tena nety be. Fa ho an'ny olona tsy ao anatiny a, fa hoe juste fotsiny hoe mba par curiosité sy anotran'izany a, mila manao ina moa, inscription amina resaka détective ty. Am'izay aloha averiko a, ty Chanel ty a, 1 750 000 ariary en un seul paiement, 1 780 000 ariary en deux paiements. Tena tsisy mbola namoaka ty sady tsisy mpanany ty. Sérieux, tena tsy mbola misy mpanany ty anankiray ty, na ny tsy tena hoe na ny ariary ary na ny kely ary. Where is the circle? Ndraso aloha fa ato mihitsy izy ato. Ein ty izy ty so aloha, averiko kely eto a. Voilà, ein ty izy ty, 1 million, averiko a, 1 750 000 ariary en un seul paiement et 1 780 000 ariary en deux paiements. Une, deux et trois. Ty le nahafatifaty anahy ty motana kely copine. Regardez le sac Chanel. De hoy izy nareo amizay: "Christina, normal, normal ianao raha taitaitra be omaly." Ahoana ary, copine, ny tsy hampalasa dalana raha ty sanatria veritsity zay misy azy? Sérieux, tsisy mpanany ty a. C'est très avant-gardiste aussi ho an'le olona tia poketra montana be. Vehivavy sabonamy maingana, ataovy hoe alaiko. Personne n'a ce modèle, tsisy, tsisy hoa. Quand je te dis tsisy montana be ty tena, ça c'est rigide, hein? C'est un bijou en fait. Ny accessoire atsika zany en VIP, c'est presque, tena hoe presque considéré comme des bijoux. De ahoana mory, copine, tsy ho lasa dala vao rava ny laivitsika hoe aiza ny Chanel ko, aiza ny Chanel? Ah, tena je vais devenir dingue. Bobolona kely, montana kely, tsisy mpanana kely ty vo tsisy mijipe ty. Tonga de hainareo ny direction an'ity. Intérieur tout en cuir reto a, c'est tout en cuir, sa copine. Tena c'est tout en cuir, hein. Alors la copine, tena la chance d'avoir ce sac, c'est trop beau, c'est trop beau, c'est trop, mais c'est trop, mais c'est trop. Afaliko nahazo an'ity hoe ho an'ny copine, tout en cuir. Alors là, je vais faire le direction kazanareo reo raha za ny anahy. Rehefa nalainareo kosa ny Paco Rabanne komaly ve ranga, de ny LV ako, de androandray vao mahita an'ity montamontana kely ty a, de zay ohatran'ny teny andeha ho asoloko azy a zaho. De ty tena rigide ty, tsisy ino, tsisy teo, tsy hoe andeha ho ataonareo en bandoulière, hein, mais c'est vraiment un sac qui se porte comme ça. C'est trop beau. Les lunettes classiques demain, demain nous aurons les lunettes classiques, ou après-demain au plus tard. Voilà, zao tsara le izy a, tsara le izy a. Afaka ataonareo, afaka asatanareo hoe alaiko. Fa tena ty kosa aloha tena tsisy e, tsisy mpanany ty e, tsisy mpanany ty. Tsy haiko fotsiny hoe après an'ilay hevitsika rehefa hoe miainga am'izay ny capture là, je sais pas, mais ça c'est ity ny coup de cœur ako tamin'ity live-tsika androany ty. Sérieux, tena hoe c'est très beau. Tsy mila mibling be nareo fa tonga de hoe iny imaginenareo mitondra nyity nareo mandeha mamonjy mariage. Sao aloha jerevako hoe atonona telefona ve, atonona portefeuille ve ty? Ah, portefeuille aloha tsy miainga. Lokomena kely, lokomena kely miaraka amin'ity, manao an'le pince Chanel miaraka amin'ity orke ihany peria. Tena oui, ah là là, sérieux, tsara tarety, copine, tsara tarety. Réfléchissez-y, puis après envoyez-moi la capture. C'est tout en cuir, tout en cuir ty, tout en cuir, la fleur Chanel, vous avez le petit nœud mifirafitra le izy. C'est impeccable, ça fait très fashion week. Mety amin'ny tanjona iny, tanjona zaza dalaina. Ah, tiako solo tena ataoko JP maman vao tsy miainga vao tsisy mi JP ve ty. Atonona lokomena koky ty a, atonona an'ireto, atonona lokomena kely, lokomena kely a zao. Zao ny zavatra ao anatiny. Dia atonona any mihitsy hoe portefeuille kely le mini. Dia zay sy nareo telefona anankiray vita. Efa miteny aminareo aho, za efa hoe manambaka an'le arity, fa anjaranareo fotsiny miteny hoe any ana le tena ary mihitsy ny tiako. Ok, jerevako an'iny nareo. Ozy nareo: ah, ty tena ohatrany tonga de ty tena ça c'est en métal, hein, c'est métal, ohatrany hoe cuivré mihitsy ny ty. Voilà, zay ty nampijanona ny foko tany. Raha hoe narary ny foko, de tony ny tokony hamparary ny fo hoe nakaiza ny Chanel motako nety, motako nety. Imagine ty nge afaka atanareo ohatrany hoe déco amin'ny décoration amin'ny rindrina e, mais personne ne va s'en apercevoir que c'est un sac apetrakareo ohatrany hoe miantona le izy ao amin'ny dressing. Oay, le ty e, ohatrany mety amiko ty, ataoko ao amin'ny dressing ko rekipany kaza tena antoko eo amin'ny dressing ty hoe io Chanel tena sérieux, tsy ataony anaty vitrine fa atao eo amin'ny dressing eo, mampipetaka ohatrany hoe solona tableau zany le izy am'izay. Tena tsara, copine. Je vous remets là comme ça, après c'est à vous de voir, de noter. C'est tout en cuir, tout en cuir, cuir tsisy panana, ataoko hoe tsisy panana ty Chanel ihany. Aleo aty ampo any aminay izy tsaratsara, any amiko ty tsara taizy, tezaiko tsara ty, tena kenakenaky ohatrany zazakely ty. Raha za ngamba ny copine nananjanaka vavy a, Andriamanitra anao, tsy haiko tsona fa de totorako angambany hoe tiany indry, tiany indry.